tompoko lasy toko vavy, fa alita fiaraka aminao any antokantrano ranoray izay eto amin'ny fahitalavitra matevy amin'ity sabotsy fa 30 ny volana desambra 7 sy 2 arivo ity miaraboanao tonga soa indray eto amin'ny fandaharana mahenika ary tsy adino ihany koa ny mitondra ny firarintsoa antsika ny antokantrano izay vao avy nankalaza indrindra ny fetin'ny noely. Asaina ampitiavana ry ianao anaraka hatramin'ny farany ny fandaharana mahenika izay hoentin'ny fahitalavitra matevy eo amintsika amin'ity alina ity. Lohahevitra telo lehibe no entina amintsika dia isan'izany ny fanadidiana lalina mikasika indrindra ny gidro tao amin'ny faritra Sava sy ny faritra Alaotra Mangoro izay nataona mpanao gazety efatra mitambatra ka isan'izany mpanao gazetyntsika teto amin'ny fahitalavitra MTV dia ny namana Fandriamanarivo. Entina amintsika eto ihany koa ny mikasika indrindra ny fiatrehana ny fividianana amin'ny taona 2020 ny vaomerira maliotena misana ny fividianana na ny sinimo no efa mihetsiketsika mafy eo amin'izay fiatrehana ny fividianana izay ka efa ataon'izy ireo ary totosa tamin'ity volana desambra ity ny fanisana ny lisim-pividianana na ny fanavaozana izany lisim-pividianana zany izay ataon'izy ireo isan-taona. Eo ihany koa ny mikasika indrindra satria motsika dia andia taona vaovao afaka andro vitsivitsy mikasika izay indrindra no entina amintsika isany hoentina amintsika amin'ny fandarana amin'izao takariva izao. Hoentina isantarana ny fandarana kosa dia mikasika indrindra ny fanadidiana lalana na investigation momba ny fizahana fiazana fanaovana trafika ary fihinanana enangidro any amin'ny faritra Sava sy Alaotra Mangoro. Araka ny efa voalaza teny am-piandohana dia mpanao gazety efatra mianada avy eto Antananarivo sy Moramanga no nandray anjara tamin'izany fanadidiana lalana izany. Fandriamanarivo sy Armi Sarikotobe kosa no niarahana nototosa ny oronantsary. Fanadidiana nahazo ny laharana voalohany ihany koa izy ity tamin'ny fifaninanana izay nokarakarain'ny CFI na ny coopération média tao anatin'ny tetikasa dialogue citoyen Madagascar. Avy hatrany ary dia tsy ampandriasina ela ianao fa dia ho rahantsika izay fanadidiana lalina mikasika indrindra ny resaka gidro izay. Biby mampiavaka an'i Madagasikara ny gidro. Ahinona olan'ny tamingana nefa izy ireo noho ny tsindry miatra aminy dia ny fahasimbany ala ary indrindraindrindra ny fihazana. Tandondono zao izany tontolo iainana. Faritra roa eto Madagasikara no nanaovana ny fanadihadiana momba ny fihazana gidro, Sava sy Alaotra Mangoro. Na lalàna tahaka ny ahoana ny fiasan'ny tambazotra satria tambazotra tokoa no mivelona ny fihazana manomboka afakana azy any anaty ala. Fozery mandeha mangala izy mety sare avoe maro avakany ay. Ay avy any dia tonga aty dia tonga aty ny fitaterana ny azy avyatatera mandra-patonga azy eny ambili amidy hoanina. Fa inona mahatonga anazy misy an'le ohatra ny efa fume zany natono aloha iana sady fandrika tifitra amin'ny fampiasana fitaovana toy ny basitsirika fa indrindra ny fampiasana fanafody famoana bibikely antsoina hoe carbofuran antsoina ihany koa hoe aody fody ho an'ny faritra Sava. Ireo ny fomba hitana mihazan'ny gidro. Misy fepetra nefa ny fanafarana ny famarotana ary ny fiampiasan'izany fanafody izany eto amintsika. Raha ohatra ka misy olona mampiasa ny carbofuran na fanafody manana materatifa antsoina hoe carbofuran mampiasa ireo izy a dia mandika lalana tanteraka. Mbola mitoy ny fihazana gidro eto amintsika na eo aza ny atatao aminy efa ho antaona maro. Fivelomana voararan'ny lalàna ary dia voalaza fa ny fahantrana ny manosika ny olona any anaty ala anao izany. Sarosarotra any koa ny fitadiavana loka dia mamelatra fanotany anaty ala any dia mahazo rehefa amin'nysary. Miova fo ireo mpiaza sasany ankehitriny nametra-piadiana ary misy amin'izy ireo ny lasa mpiaro ny tontolo iainana no fatsapahana fanerena voajanahary ny loharano fivelomana maharitra lovaintaranaka. Misy ara hoe olona hitahitany tegna hoe tady amondra mbeky nanasagnatra eo olona vagnavelany anyka hitantegna hotragnatra eo hitondra basy nasala zany di nitegna mihitsy koa raha nolatika voalohany fera mihitsy nikenina miaro an'le izy le rapitso confirmé. Ok, fanadihadiana momba ny fihazana ny fihinanana enangidro ary ny fampiasana pozana mahery vaika amin'ny teratoza ho amin'ny fahasalaman'olombelona ao anatin'izany siam-piariana voarara izany. Iarahana amin'ny mpanao gazety Joanita Rakotoarivao, Vonona Rakotondratsimba ary Misy Rakotobe fa Andriamanarivo no tontosaina tao anatin'ny tetikasa fiofanana CFI dialogue citoyen Madagascar.
Madagasikara nosy tsy manam-paharoa amin'ny akantony sy ny arena voajanahary eo aminy. Ny ala no mitahiririo arena ireo. Taloha lavitra ny nahatongavan'ny mponina voalohany teto anivonydrika, ny razam-ben'ny gidro no nanajary ala ivantanan'olombelona ary nanaparitaka karazan-kazo maro noho izy ireo nanampy tamin'ny fanaparihana karazam-boa tsimotsimoka raha tsy mandalo ny taova fandevonan-kanina. Ankehitriny, mandrava ny tsinysasarany ny olona, mahatratra 3 alina lekitarisa taona ny alaripaka. Mampanany ho avy 5 isanjaton'ny velaratanin'ny Madagasikara sisany rakotrala. Afaka 3 taona ahina ho lany tamingana miaraka amin'ny ala ny zava-mananaina ao anatiny. Anisan'izany ny gidro izay mampalaza an'i Madagasikara. Manampitrotroka koa itsy an-daniny ny tsindra teraky ny fihazana, ny fihinanana ny enany. Andeha hijere fotony ny zava-miatra amin'izy ireo tsika any amin'ny faritra Sava. 2016 nitady tamin'izay nisy recherche nataonay mikasika plante succulente de mahaondry antsika agny ivelany zegny. Amin'izay mitety amin'ilay atiala mahita produit de gifte tersali efatra tagnatin'ny andro araiky maty. E kofa nandeha ilay fagnadiadiagna tamin'ilay guide miaraka taminay de magnambara fa misy olo avy amin'ny sisiny atialadigny miditry agnatin'ilay atiala zay arovany association fanandy ary le olo aby regny sady mampiasa le piège capturegnale murien no mampiasa koa zareo amin'ilay papaza sina hotifody mba azahoagna le murien. Tondro na indisy voalohany tao anatin'ny fanadiadiana izay mampiseho ny fisian'ny fihazana gidro na akomba sy fampiasana pozina tafiditra ny anaty faritra arovana no nambaran'ny professeur Manjaribe Christophe. Voatonona ny atiala ao amin'ny faritra arovana Loki Manambato anydaraina ao anatin'ny distrikan'ny Voimara. Ho tsidintsika ny ray amin'ireo antokonala izay nambaran'ny professeura ireo. Loko menamena mitentina ny vato reto izany a no tamin'ny famantarana lazana fa miditra ao anatin'ny tena faritra tsy azoko tiana na ilay antsoina hoe noyau dur amin'ity faritra arovana ty isika. Eo amin'ny adiny ray eo io no nialantsika tany Antsapano zay a de didikotra adiny ray tonga eto amin'ity faritra zay idirana ny tena atiala tena hoe noyau dur zany a le faritra tena tsy azoko tiana amin'izy ity. Faritra arovana tanteraka tsy azo iasana nahitrandrahana ny noyau dur. Tao anatin'izany faritra izany no nahitana trangana fihazana ny 4 July 1940 mpiaza rola no tratra ambody omby de ke fa hitareraka loatra ilay atiala nangala chefcontanse quartier mobile niaraka taminay ireo chefcontanse quartier mobile ny mpiara-miasa amin'ny KMT amin'ny faritry Loki Manambato ka irony feky nalaina vonjimaiky irony olo voalohany fanjakana voalohany amin'ny fokontany. Profo manamarina ny fijoroana vavolombelona ny firaketana antsoratra ny fakanambavany andro mpiaza rola ny cantonnement tao Voimara no nandray an-tanana amin'ny fanadiadiana. Misy tatao amin'ny Antsapano amin'ny commune municipale na Loki Manambato de misy tratran'ny polisy tany amin'ny lalana mandeha sambavy ano le polisy manao fisavana amin'ny lalana manao PR zany. Tao anatin'ny 2 volana monja ny volana Jolay ka hatramin'ny volana Septambra 1940 nahatratra 8700 ny akomba ripaka noho ny fihazana izay nampiasana aotifody na carbofuran. Akomba 2 amby 10 ny maty tao Bobakora. 1950 kosa no sarin'ny polisy mpanaramaso fifamovozana tao Maritongotra kommunina Fanambana. Ankomba avy tao amin'ny faritra arovan'ny ONG Fanamby ho anelanelany Manambato sy Loki. Avy amin'ny alalan'ny katakata masaka hosorana hodifody nentin'izy ireo olona mamono azy tao amin'ny samy nitatitra ny zavantranga ny gazety teto andrenivohitra ary natonga ny ekipa ny safidy anao fanadiadiana lalina heritaona ny alohany fidinana ifotony. Mampametra-panontaniana ny afarany ty resaka fiarovana tontolo iainana sy fiarovana ireo biby tsy ho lany taranaky ity. Heritaona ty aoriana tsy retsaika ny fihazana ary mitoy ny fihinanana enana komba na ho an'olo tsotra na ny amin'ny toeram-pisakafoanana. Sambava renivohitry ny faritra Sava malaza ny vola sy ny lavanilina. Anarana hôtely roa araka ny angom-baovao azo no mandroso henangidro na akomba. Nanaiky nandray anay rehefa nampiandrina ritra ny 5 andro ny iray tamin'ireo tompona hôtely. Misy ny sofera malalaza fa aloka zay négocie tiako malo. Irapaka
raha malala le raha fa izy ndraiky bô maro ndraiky malôha étranger fa de mikoto izy aminahake ary izy misy migoto zaytonga de andro gaso pilotongolo gasy tongolo gasy sisy tongolo gasy zay io mampitehitonga de gasyira fotsiny sira fotsiny de rano de zay tsisy may an'zany amparikazina analôvo tsarobaria hoe ia milalana mandevle mara igny any fa anao zany le olona le olona re zany mila anina fa le bantsofera zany le tondranao reo nonégocie amle izy fa tsy raha vao miaraka amin'olona maro nareo raha de tsy antsapario parkazy io. Mifameno amin'ny fijoroana vavolombelona nataon'ny tovolahy iray mpivaro mandeha ary efa malaza mpamery keloka amin'ny fivarotana ihinanakomba ao Antala ny nambaran'ilay tompona hôtely tao Sambava. Nanaiky ny eo nary nyresaka saingy nisafidy tsy hotonony nanarana na aseho endrika ilay mpivaro mandeha izay mpamatsy ihinanakomba ny Antala. Fa zary mandeha mangala izy mety fa avoe maro avakany ngay ay avy any de tonga tyty tanàna roa any amin'ny distrika ny Voemara no iaingan'ny famatsiana dia ny ao Analôvagna sy ny ao Tsarabary. Nanaiky ny ona taminay ary naneho fahavonoana ny ara-miasa Ivelomora Sylvain avy amin'ny fiarahamonim-pirenena mba hahafantarana lalindanina kokoa ny fomba fiasan'ny tambazotra izay manao trafika ihinanakomba. Anao vela mpandrika mihitsy ny tiako amin'ilay rzala amin'ny sécurité dia raha voatratra eo kasendra eo zareo de tonga de mahatratra. Alahady 5 oktobra 7:20 amin'ny roa ora maraina efa iny tanimbanjo ny ekipa miazo ny lalam-pirenena fahadimy ahy fiatoana voalohany eto amin'ny barazan'ny polisy tetezana manambero karaka lay information lazantsika tamin'ilay informater milaza hoe fa matetika misy olona mitondra akomba avy eo amin'ny croisement Tsambovo zany de mandeha any Mianatsimo andeha maritra nykombany zareo ary matetika alahady sy larobi mariana be manena koa no fandalovanjareo amin'ilay tomobile première ligne. Irosobika rehetra mampiahy ihany ho ifatohan'ny fizavana ataon'ny polisy matetika dia ao amin'ny fanambanin'ny sobika totofana trondro maina sy ravina satrana no hitondrana ny henanakomba. Entina Mianatsimo amatsiana ireo toeram-pisakafoanana sasany manamorina ny lalam-pirenena fahadimy a ny henanakomba. Enina latsakafolo eto Analôvana, 40 kilometra miala ny tanànan'ny Voemara. Tsena eto androany de hiezaka hitady an'ireo le paquet zay moa zany mot de passe ampiasaina. Tanàna tsy maintsy andalovany henanakomba Analôvana raha Mianatsimo. Araka ny fantatra, trano iray ao afovoan-tanàna no ivantanany entana alaina avy an'ny Atsambovo sampanan'ny Voemara, toerana izay andraisan'ny mpamadibarotra ny akomba avy amin'ny mpiaza. Roa andro mialohan'ny tsena, izany hoe ny zoma, dia efa mandeha ny fifampivarotana eto Analôvagna. Taorian'ny fanamarinana dia fantatra fa efa niainga mialohan'ny maneno akoho nandaon'ny tanàna ireo mpanao trafika. Fa amin'ny matompondraitry fotona dia le fandraisana andraikitry hitanareo fa mandeha andraikitry fa fagnoafisany zay fandraisana andraikitry hoe amindraiky la fiaraha-miasa antany mpitondra ty fotony zay mahita la zava-misy eto sy le mpitondra tompona andraikitry sy nambaratonga any ary zay mahatonga zay miinsiste amintsika hoe aorianany ity zegny andraisinareo fepetra zegny lay fisiandraha tsy mety mitomy Mianatsimo hatrany ny fanaranandia kommune Tsarabary raha dika tsotra dia hoe tsara ombo no hevitry ny anarana. Eto no misy hôtely voalaza fa anisan'ny mandroso henanakomba atao sakafo ary anaovana fanamarinam-baovao. Trano fanitso amoron'arabe tsy ahitana famantarany ivelany hoe hôtely, napetraka amin'ny paikady araka ny nambaran'ilay tompona hôtely tany Sambava. Nitady olona anankiray ihinany miaraka aminy dia miandry anazy mipipa telefonina dia miaingitsika tompo tanàna efa mifankazatra amin'ny tompony hôtely eto Tsarabarinona alefa ny savalalana mba tsy hampisy ny ahy ahy ary avy hatrany dia efa
nasaina nanao komandy mialoha. Mazava ho azy nalaina miafina ny sary. Le loko efa komandina manjary. Raha indray mitompo maso, trano efitra tokana ity voalaza fa hôtely ity. Rindrina zozoro no manasaraka ny lakozisy ilay toeram-pihinanana. Tsy misy afa-tsy latabatra tokana feno korotan'entana. Tsy lavitra eo fandriana iray izay manamarina fa sady toeram-ponenana ihany koa ity toerana ny tsofoana ity. Taorian'ny fandresen-dahatra naroso ny tompontrano anay enana komba iray mpilafarany tao aminy. Tahaka izao ny endriny rehefa eo ambilia amin'ny vidiny 7000 ariary eto Tsarabary raha manodidina ny 8000 ka hatramin'ny 1000 ariary izany any Sambava. Tsy maintsy najaina ny fitsipi-dalao tao anatin'ny paikady. Nizaka antsika na dia sataikatra ihany aza nanandrana nyity enam-biby arovana ity noho ny filahan'ny fanadihadiana. Fitopolo taona Bebezily anarana nomena azy eto anatin'ny fanadihadiana. Mananjafy kely, zafiafy ary zafindoalika 70 be izao. Mipetratra ery izy ankehitriny ary miady rery amin'ny fiainana. Inefatra izy no efa nandalovany mpanaramaso ary nienjehana noho ny tsy fanarahan-dalàna taony. Tsotra nefa mivaly teniny, tsy mpamono akomba fa mivarotra hena fotsiny ihany. Efa sasatra ny akomba hoy Bebezily, izany hoe efa miavitsy ary sarotra ny mitady azy. Na izany aza mbola mitoy ny fihinanana. Vakivava ny fiarahamonim-pirenena izay misehatra amin'ny fiarovana ny akombo. Za aloha tsy mino fa tsy fantatrantsika io zavatra io. Tsy fantatrantsika ve reo gargote na hôtel izay mola sahy manome sakafo ahitana akombo e? Na ry Sambava zay na eraka ny lalana io zay. Afaka manome tanàna mihitsy ve ianao koatra ny Sambava? Sambava, Tsarabaria, encouragement manambiry. Misy aby regny e. Tsy fantatra ve ary ny mampalahelo aminazy misy olona tokony mahalala. Misy olo fonctionnaire tsy mampaninona amin'ny tenan'izay. Rehefa iteny fo dia tenenina ny zava-misy mila misy olona mahalala. Izy koa tsy mahalala fa ny akomba dia sarobidy. Rehefa natao tokoa ny fanamarinana nanompoka tany amin'ny baban'ny ala ny cantonnement Voimara ka hatrany amin'ny fitsarana an-talàha dia tsy mbola nisy na iray aza tompona hôtely na mpahandro voatohitohy nanoho ny fandrosoana hena n'akomba masaka. Na dia voararan'ny lalàna azy izany, inona no antony? Misy izy io tena misy hôtely na zah mbola miasa ta Sambava tena mahery fa rehefa misavana tsy mahita. Tsy ampy ny pirofo entina manenjika hoy ny baban'ny ala. Nitony mpampanolalàna ao amin'ny fitsarana an-talàha dia nanamafy fa efa nisy ny toromarika nomena ny rompikaroka amin'ny fandikan-dalàna mba hahafahana miatrika izany ary mba hahampy tsara ny visatra amin'ny fanenjehana. Nomena toromarika zareo mikasika ny Deli Forestier mikasika ny hoe ireto no tsara avoaka rehefa misy an'izay na eo amin'ny fandindana resaka pitsopitsona resaka fanenjehana zany dia efa nampitaina amin'zareo ary efa ampy angamba ny fanazavana nomenanzareo anatin'izay zany zareo amin'ny mpiasany amin'ny oe foret miaraka amin'ny reo amin'ny gendarmeria reo ihany koa zareo amin'ny polisy nasionaly dia zay zany ny fanapahana hevitra hoe mifarimbona zany reo tota. Tsy nanazavan-tsipiria ny momby reo toromarika ao ampikaroka fandikan-dalàna nytonony amin'ny mpampanolalàna. Andeha aloha ary ararotana ny fandalovana eto an-talàha amantarana kokoa ny tena zava-misy. Nitsidika toeram-pisakafoanana maromaro ny ekipa nandritra izany no nafantarana fa tonga hatraty an-talàha aty amin'ny tapany atsimo ny faritra Sava ny akomba voasaly avy amin'ny Voimara. Aty misy fa mbola tsy tonga le olona mitondra anazy. Na tsy dia malaza tahaka ny tany Voimara aza dia misy koa ny fihazana aty an-talàha. Karazana akomba kely antsoina hoe antsidy na tsitsi microcebus ny tena lasibatra. Akoatra ny atao sakafo dia maro ny vidy izany ompianao an-trano na izy to mandapitsidika amin'irony antsoina hoe parka d'attraction privé irony. Iray amin'ireo mpiazam-pamatsy izany ity tovolahy kely mbola tsy ampitoana ity. Andeha atsontsika hoe Leon ny anarany atao anatin'ny fanadihadiana ho fiarovana azy. Izy raha teo nanaiky nitondra anay tany amin'ny toerana fihazany. Mantsagna amin'izaiky mandra akoho izy ambanako
amisoramombany koa izy many deve any ka mandeha ka izy mandeha mizany igny ka izy kafa matsagna ka mandregny ka izy mandry ka izy de anareo zany li flesy iny ihany no ampiasaina ya izy iny fangalana izy inona mibala ampiasaina ny flesy vato vato ya any izy zany hoe firy nareo miaraka teo zany zay misy ndraikindraiky zay efitra ndraikindraiky dimy zay mandeha mirorona ty mandeha mangala izy mahazo anaky firy nareo am'izay mahazo misy aroa fo azonay telo farany betsaka firy farany fontry efitra fô efitra fô tsy mifidy an'izay na iliance ny namany la sibatra daholo na akomba bevoka na atramin'ny mitaizakely miaraka amin'ny zanany izy ty firinay le maventy tsy maty lay zanany amindray alainy amitagna fa le maventy avake tsy maty tarmina miaraka amin'ny zanany amindray voararan'ny lalàna ny fiompiana biby arovana toy ny akomba tsy miafina nefa zany eto an-talahy miseho masoandro ary tsy ilana pirofo sarotadiavina sy mbola karohina lalina aiza ho aiza ny fanaraha-maso araka ny toromarika nambaran'ny fampanoavana fa ifanomenan'ny ropikaroko afantika an-dalàna ohatra ny teo anivon'ny rano sy ny ala na ihany koa ny zandarimariam-pirenena constatea ny zandarima fa ny tokony hoe zany tokony misy la fandraisana ndraika fa pleto zany raha ny cadre suivant le asan'ny zandarima zany de pleto zany lasa accès amina zavatra nankiroa zany tokony hoe tena point important amin'ny asan'ny zandarima raha ny distrik nantalahy de voalohany le resaka le fiamberana ny bois de rose amin'ny faritra amin'ny capesta iny de ny faharoa le zany moa tena mampalazany an-tanàna resaka vandiny dia tena raty suivantna soi zany misy requisition soi misy hoe anina di tsy hoe délaissé zany fa somary mis à part akely le tapinao ambadiky zay tapinao ambadiky le zavatra anina anankiroa zay atao hoe anisan'ny plutôt politique nationale donna le bois de rose na resaka vandila io mampiakam-peo ny fiarahamonim-pirenena eo anatrehan'izany betsaka ny lalàna ary tena ampy fa ny fampiarana azy no isy lesoka tsisy synergie d'action tsisy fiaraha-mientana tegna hoe finiavana hoe fongorontsika ty samy miaraka amin'nyteny hoe mba même langage amin'la zavatra andeha atao fa manao action isolé ny tegna tadiavina ny vonina tegna hoe ampiarina marigny ty lalàna ty de ampiarina tegna ankitsy ranony tsy anavahan' olona e na iza izy na taranaka izy azy na iza izy na avana iza izy na avana iza na inona ny firehana misy azy zay tsy anavahan'olona le raha tena resy lahatra marina ave antsika fa tena zava-dehibe reo raha reo efa namoahan'ny fitsarana sazy an-tranomaizina telopolo volana sazy miandry ro voapanga tsy mbola malala na inona na inona kosa nefa ny cantonnement sy ny fobeparitry ny tontolo iainana ary ny aivoary ao Sahambava milaza izy ireo fa mbola miandry ny fiatsoana mba hahafahana miatrika amin'ny fitsarana hatramin'ny fotoana nanaovana ny fanadiadiana ny volana oktobra 7/2 ohatsy malaza be momba ny hoe akomba ny tratra ary mivoaka tany amin'ny facebook hoe 62 tetiny le mirokorona iny iny zany jusqu'à zao zay mbola tsy au courant le date de jugement iny zao teto tao an-talà sa tany diko nalefanay tao an-talà ta parke an-talà ny affaire dia md le olona mandrapiny fitsarana zany de izay atsamin'izao reo zareo ny teny hoe ho communiquevanay aminareo ihany date du jugement satria amin'izay rehefa tonga le jugement zay tsy maintsy manao ny olo plaidonoriany ny conclusionay misy fitenina conclusionay fa tsy maintsy miakatra ry zay parti civile de miakatra ny amin'ny audience zany de zay atsamin'izao mbola tsy nazo tamin'ny 2016 izy 2016 izy iny mois de juillet io la tsy tsy dis mois de juillet de natao le déferment de nanifanjareo dego zany affaire de mbola tsy avyty angamba le magistra dego na mety fa tsy atsika na efa nytsara ihany fa zay tsy communique tsy mafantatranay izy fa zareo zany tokony tsarana debitsarana zany tsy fantatsinay ary tsy fantatsinay le olona nanola akaona efa voaka zay izy koa manana zo hoe aka lp ny verina ny antso telefonina antony mpampanolo alanao an-talaza ay mazava ny valiteny efa nampafantarina ambava ny agent de déferment izay nitondra ny voapanga teny amin'ny fampanoavana ary izy ireo ny mahalala ny daty izay nanaovana ny fitsarana izy ary no nibelikavatra andeha ilozantsika amin'ny faritra zavana dia mahatamana sy mampite hiala sasatra aza ny akantony andray ny lalam-pirenena faharoa isika dia hiazo amin'ny moramanga
tsy janonela fa avy hatrany dia hivoaka ny tanàna ary anaraka lalantany misotra mianatsimo andrefana. Mifarany eto amin'irenyrano samy marirana ny lalana azo ny fiara aleha. Miampita lakana dia mitohy dia tongotra ny lalana. Tonga soa eto amin'ny toeram-pilasiana Andakana, vavahady idirana, atao anatin'ny faritra Rovana Mangabe sarotra ranomena. Ity toerana ity faritra Rovana samy Madagasikara voakajy, isy ny ezaka natao amin'ny fanaraha-maso indrindra indrindra. Teo ihany koa ny fanabeazana sy fanentanana amin'ny tontolo iainana. Jery an'izay aty fotonytsika sady manasa anareo isakafo tonga soa aty Mangabe sarotra. Anisany nahitana fihazana gidro nandritra ny taona maro taty amin'ny distrika Moramanga. Raha mambikana no anarana fiantsoana azy ho an'ny fokompizano zano izay mpivelona amin'ny fihazana sy ny fiotazana. Depuis 1966 mandro tonga aty amin'ny 1980 dia nihazo mihitsy ilay olona hitanymafotana gidrony zao dia efa olona mbola misy a fevonotofa efa olanytaminga aty amin'ny fokontany satria misy varika vita hoe varika mena zany varika andro avy tsy hitaminga zany amin'izao fa tsisy tsony tatika efa lanina fantatra. Amin'izao fotoana izao efa azo lazaina ho tsy dia misy firy ny fihazana. Maro ro mpiaza no nametra-piadiana. Anisan'izany izy efatra amin'ny rahalahy ireto, mpiaza niova fo ary lasa miasa ho an'ny tontolo iainana miaraka amin'ny fikambanana Madagasikara voakajy eto Mangabe sarotra ranomena. Etienne, raika amby efapolo taona, mananjanaka fitolahy fitovavy, mpiaza teo aloha ary lasa tompona andraikitry ny toeram-pilasiana misy antsika amin'izao fotoana izao. Nijanona mianatra moa dia nanomboka nanambady. Anisan'ny zavatra nataonay tamin'izany a dia mamandrika ao anaty ala zany. Celestin, mpiaza ihany koa teo aloha, lasa andromaso ny ala no sady anisan'ny namola volany dimy izay ifampifehezana iarovana ny tontolo iainana. Ripakarako ny atialy moa dia izy zany dia fantatrefa tsisy iainana tony satria ny atialy ny iainan'ireko. Dia nanomboka teo zany dia efa niteny hoe tsy tokony natao tsony ilay fihazana. Dia rehefa tsy afaka niaza tsony zany ny olona dia efa samby nakanata saina moa dikany moa zany dia efa tafidy niaraka tamin'iny zany dia efa namisy ara hoe olona hitahita ny tegna hoe fa tady amondra mbiky nanasagnatra hoe olona vagnavelany agny ka hita tegna otrsagnatra hoe hitondra basy na sala zany dia nitegna mihitsy koa raha nolatika volontaire mihitsy nitenina miaro an'le izy satria efa resy lahatra mihitsy zany tegna. Jean Doré, Celin, anisan'ny mpiaza nametra-piadiana ihany koa ry zalahy reto. Narino ny basy tsirika dia ireto fitaovany reto indray zao no ampiasainy amin'izao fotoana izao. Mandray anjara ny fanotsana n'ilay karazan-tsahona mena na mantela orantiasia izay mampiavaka ny Mangabe sarotra izy roa lahy. Miaradia tamin'ny Celin sy Jean Doré zahay nandritra ny fanotsana izay natao tao an-dranomena toeram-pirenana voajanahary ny rosahona mena. 00 resy lahatra amin'ny asana izy mirahalahy. Na oktobra ohatra zao nitarovantsika zao zany manatody izy zany izy manatody a de fa izy zany tsy maintsy mamonjy an'ity rehefa natody sa hoe mamonjy andreny izy. Fomba fiarina nentim-paharazana ny fihazana gidro taty Mangabe sarotra. Manazava ny antony iarahany miasa amin'ireo mpiaza ny ovafo ny fikambanana Madagasikara voakajy. Misy ekipa anankiray a manao resaka fanentanana sensibilisation, zany hoe mandeha zany ny ekipa ny fikarohana tsy maintsy io mandeha voaloha de mahita hoe ny mbola be dia be ny manao resaka sasina le murin ohatra na hoe mifihinanana le murin de mampitaniny amin'ny ekipa ny mpanao sensibilisation de reo zany a zareo reo raha nitsovina de zareo ny tena nitadiny fomba rehetra hoe ahoana no ataontsika ahafahana manentana ny olona iarovana tsy hinanana zareo an'ilay le murin. Fanapaha-kevitra goavana no noraisindry tenina sy ny namany mpiazana metra-piadiana tsy ampitany teknika mpiazana izay nolovany tamin'ny razambeny amin'ny zanany intsony izy ireo. Antony dia ny fahatsapana fa efa miaringana ary tsy fantatry ny ankizy ankehitriny intsony ny ramambikina. Raha tsorona vita ny fampiavanana mpiaza sy ny hazany tao Mangabe sarotra Moramanga. Afadoza ry ramambikina ny Moramanga. Mbola miaina anaty tepotepo kosa ry akombo any amin'ny faritra Sava noho ny afitsiko mpiaza ny mpihinana ny enany
ary ny mpiompy mba amin'ireo mpandrara mividy azy afindra toerana any anaty toeram-pitsangatsanganana manokana laha ny andro amin'ny fifanoliana andraikitra ny mpiasam-panjakana. Mahatsiaro tena ho kely hery ny fiarahamonim-pirenena noho ny karazan-tsindry miatra aminy, na izany aza tsy milavolefona satria mbola betsaka ny asa miandry. Ia, iny ny fanadidiana lalina sy ny sary izay noentin'ireo mpanao gazety namana tany amin'ny faritra Sava sy ny faritra Alaotra Mangoro tany. Mivahiny eto amin'ny fandarana menika indrindra amin'izao takariva izao ary ny namana Fandriamanarivo, miarabanao namana. Ia, miarabany tantely Andriany Menjanahary dia miarabany mpijery sy ny mpanaraka ny mahenika ihany koa. Ny fanontaniana manitikitika ana Fandriamanarivo dia avy hatrany dia apetrako aminao hoe nanahoana nanatanteraka ny fanadidiana iny, inona ny fahasarotana, dia faharoa inona ny tombony amin'ilay hoe mpanao gazety maromaro miaraka manao ilay fanadidiana lalina? Misaotra ny tantely. Tamin'ity indray mitoraka ity tokoa ilay fanadidiana nampiavaka azy dia izay hoe fiarahana miasa tamina mpanao gazety maromaro izay. Efatra ny tena marina: Joanita Rakotoarivao, mpanao gazety ny Radiokaritsa ny Moramanga, Vonona Rakotondratsimba avy eo amin'ny Radio Oasis, ary misy Rakotobe mpanao gazety freelance. Ary ny tenako zany, inona no mety tombony, inona no mety fahasarotana? Ny tombony aloha zany dia eo amin'ilay hoe fiarovana sy fifampiarovana ao anatin'ny fanatanterahana ny asa, indrindra amin'ny fidinana ifotony. Tombony ihany koa ny atao hoe fanamorana kokoa an'ilay fahafahana mitrandraka, satria ny zavatra misy raha ndray ohatrantsika raha televiziona fotsiny zao ianao no milatsaka eny an-tanimboanjo ao anatin'ny fanadidiana toy ireny a, raha miresaka ianao miresaka tsotra ny olona, fa rehefa mamoaka fitaovana ianao a tsy milaza nay zavatra ny tenenany ao anatin'ny fanadidiana. Nefa azo atao tsara koa noho izay filan'ny fanadidiana izay ny mampiasa ny hoe fakatsary na fakana feo miafina, izany hoe noho ny mahasupport samihafa na efatra menata dia ny fameno. Sarosarotra kosa nefa izy raha tsy misy finiavana sy tsy misy an'ilay tsony vaza hoe rigueur, satria tsy maintsy isan-kariva tany an-tanimboanjo alohan'ny an-dalana matory a dia misy foana ny confrède, zany hoe io tsy isy hoe akanafana hoe satria fananao an'ity a dia tazomofana misana ny zonita, fa tsy maintsy misy foana zay confrède zay ifampizarana ny vaovao rehetra rehetra, ary indrindraindrindra isaky ny alina ijerena hoe inona no mety indice vaovao na tondro vaovao a miorientena mamaritra indray ny fitoizan'ilay fanadiadiana tsy alany lavitra amin'ilay tena lohahevitra zay ny angana. Ny tombony anankiray fahatelo a dia eo amin'ny fiarovana ny antotam-baovao azo, satria amin'ny fanadiadiana lalina toy itony dia isan'ny saropady zay fiarovana loharanom-baovao sy ny fiarovana ny antotam-baovao zay. Niaraka nahitantsika teto tamin'ny fiandohan'ny taona tamin'ny titoanyity angambany hoe fanafihana na very fitaovana na very atotan-kevitra ao anatin'ny fiaraha-miasa ohatran'izao zany a zay antsony vazamo hoe cross média le izy a, dia tombony be satria tsy olona iray no mitazona mitahirikevitra fa samy manana reo olona tsirairaireo dia samy manana fomba fitahirizany azy ivelona amin'ny misy azy, zany hoe raha sanatriavana misy zavatra mitranga manana antoka kokoa amin'ny hoe voaro a ny loharanom-baovao, voaro a ny antotam-baovao. Ary ny farany moa amin'ny hoe tombony any dia eo amin'ilay famoahana ny vokatra. Itsika zao hoe tao amin'ny matevi a vokatra anankiroa zay naroso tao anatin'io a no azo lazana hoe misy sony matevi ao anatiny tamin'ny analan'ny tenako zany, dia ny vokatra ho an'ny televiziona zay narahantsika teo, ny vokatra ho an'ny gazety atsoratra voavoakantsika eo amin'ny malaza, misy episody anankidimy izy manomboka amin'ny volana janoary io. Akoatran'izay nefany a dia mafy kokoa ny impacta zany amin'ilay afatra mpitaina, satria amoaka ihany koa ohatra ny Radiokaritsa Moramanga manomboka amin'ny fahasivy hatramin'ny fahatelopolo manomboka amin'ny fahavalo ny volana janoary zao hatramin'ny faraky ambin'ny folo ny volana janoary, zany hoe misy feuilleton ao. Ny Radio Oasis Antananarivo zany efa namoaka
ary mifanojo amin'izao androany fa 30 desambra zao ny épisode farany dikan'izay a lasa masahana cible na mpanjifa vaovao maro be ary azahoana vokatra antenainao hoe ampiova zavatra satria zay ny tanjona anaovana fanadiadiaivakana koa zany le fandefasana lizy amin'ny anao manjery zay zany tena tombony goavana ao anatin'ilay hoe approche cross média zay raha toa moa zany isany hoe mba ohatra ny asongadiko kely hoe nampiavaka ny vondrona lisy anay a zay approche cross média zay nampiavaka anay satria fenony fepetra ity vokatra ity sady mandeha atao amin'ny matevi amin'ny tele mandeha amin'ny gazeta tsoratra ao malaza mandeha any amin'ny radio eto Antananarivo sy any Moramanga ary mbola isy ihany koa ao amin'ny tranokalam-pifandraisana anankiray tsony hoe gasikara news andefa web doc izany hoe mety anfitina an'izay zavatra rehetrarehetra zay kely zany ny irika hafa mpijery sy mpamaky laza fa tsy naharaka izy na ny tompony andraikitra zay tokony andray fipetra mikasika an'ireny olana ireny hoe tsy nafantatra zay satria sehatra hainao manjery marobe no voasahana ao anatin'ny famoahana an'ilay vokatra nresaka koa nareo tao anatin'le fanadidiana teo momba n'le pozina mamono bibikely antsoina hoe carbofuranne toohatra raha nyfahitako anazy tsy haiko ny tany atokatra antanina mana fa ohatra ny somary ny safosafoana fotsiny izy io a tao anatin'ny fanadidiana io misy antony manokana hoe de ihina marina momba n'le fanafodina bibikely io le fanafody bibikely atsoana hoe carbofuranne tena marina matière active ny filaza azo andry zareo pain science moa zany zany hoe karazana singa anankiray fahita ao anatin'ny pozina famonoana bibikely na pesticide eto Madagasikara araky ny takelaka ity zany takelaka anankiray ty a extrait izy ity sationany tao anatin'ny antsoina hoe index phytosanitaire de Madagasikara natota tamin'ny taona 50 isan'ny atotakevitra ny kirakiraina nanaovana fanadiadiana ity zany a de manamarina ato a fa karazana pesticide fanafody famonoana bibikely miisa efatra tsy tononoka eto alohany non commercial zany fa ho an'ny teknisianna mahafantatra tsara an'izany efatra eto Madagasikara no ahitana anio matière active carbofuran io ity matière active tsy ny hoe carbofuran ty a de tena zava-doza be satria raha mijery ny hoe dose letale tsika dose letale 50 moa filazan'ny teknisiana anazy a de eo amin'ny 8 milligramme isaky ny kilao de mety efa ahafaty zany hoe tsisy dikany ary mety tsy voatery ho fitelomany fa raha misy olona sarotiny na fikasihana azy amin'ny oditra na fifohana n'la entona avy aminy a de mety ho tonga hatrany amin'ny hoe fijanona ny fitepony fo na re cardiaka ray zay ny faharoa de eo koa ny hoe mety olana aterany amina intoxication chronique ho an'ny olona zay exposé zany hoe miasa foana amina sehatra misy azy a mety ho iseho amina endrika hoe fahafahanjaza matetika amin'ny vehivavympivoaka mety aretina na fiforonana tsy mety ho an'izy zaza vao kely na fivalanana ihany koa zany rehetrarehetra zany zany a de namarinny oms ary mbola ao anatin'n'ity extrait ty no angalantsika azy hoe voklasy araka ny fanasokajiny oms ty sampandrarahany firenena mikambana amin'ny sana fahasalamana de hoe ao anatin'ny sokajy tena mampididoza lay klasy mb no misy ny carbofuran inona ny zavatra misy eto Madagasikara ny zava-misy a tany fotony de voamarina atao anatin'ny fanadiadiana fa tena mbola misy ny fivarotana azy tamin'ny fanadiadiana natao ny volana oktobra teo tsy voaja ny fepetra voalaza ny lalàna raha tsy tenytsika ohatra eto ambanymasotsika zao misy amin'ity arrêté numéro 74-51/92 ity zay mamepetra ny amin'ny antsoina hoe étiquetage zany hoe le filazana zany eo amfonina ny zavarehetra antsika atao anatin'ny sarotra ny fanadiadiana dia ao anatina sachet kely anankiray milanja 10 gramme tsy misy etikety tsy misy toromarika ny olona mivarotra aniny a lay tao amin'ny tsenana an-talà dia akizy mbola tsy ampotoana nefa mazava ny voalaza ato amin'ny index phytosanitaire hoe tsy azo ny olona tsy manana qualification kirakiray ny vokatra io de mipetraka ny fanontaniana hoe nahoana ny tonga iny an-tsena izy nahoana ny olona tsy qualifie nahoana ny tsy misy etikety reo fotsiny de efa ampilazana fa misy zavatra tsy ara-dalàna amin'ny fitsinjarana fa akoatra an'izay ihany koa tately a rehefa tena nandalina zay de nitotona tamin'ny fahitana n'ity lalàna anankiray ity ti indray de arrêté interministériel laharana 28831 tamin'ny 2013 manamafy ny voalazan'ny lalàna tany aloha lalàna décret 2012-900 tamin'ny 6 oktobra 2020 midika an'izany efa tany amin'ny taona 2020 a no nisy lalàna mipetraka fa voarara tsy azo atao ny manafatra an'ireo karazam-panafody zay nytenentsika teo reo indrindra manana arihitra na concentration 10% na mihoatra ny zavatra misy nefa tamin'ny fanadiadiana dia ilay manana arihitra 10% sy mihoatra mihitsy a eo amidy
ary miteradozy io. Nahoana ny safona ali satria ny ezaka zay mba tsy ahaverany sainy olona isandrahaka loatra hoe alao fantoko amin'ny resaka fihazana sy fihinana anakidro. Nidikany tsotra dia mbola misy ny toy ny fanadiadiana ary mbola mampanateny zay efatra menada fa mbola isy fa io tao manaraka io iresantsika lalindalina kokoa anyity matiera aktiva antsoina hoe carbon firant ity zay mariana fa efa nanomboka tamin'ny taona 2020 no voararan'ny lalàna ny fanafarana azy. Nahoana ty amin'ny taona 2020 tsika mbola mahita tsy tokony zany tokony izy tsy tokony hiditra eo zany tokony hiditra antsika zany lay izy. Tsy vitan'izay tsy hita amintsika any fa nampisehitra iraisam-pirenena nge tantely Madagasikara na nasonia an'ilay antsoina hoe convention de Rotterdam. Io a dia miresaka ny tony resaka pesticide sy famonoana bibikely tony. Ny carbofuron tamin'ny fivoriana 20 septambra 2020 dia efa nampidirina tao anatin'ny lista ho ampidirina amin'ilay hoe annexe 3 filazany azy, zany hoe tsy azo vokarina, tsy azo ampiasaina intsonintsony manerantany. Ny fivoriana tamin'ny septambra farany teo, fivoriana 2020 no tanterahana tany Roma, Italia, dia nandrasa ny teknisianina malagasy mpiaro tontolo iainana teto Madagasikara, inona ny fanapaha-kevitra satria raha tafiditra tao zany io dia tapitra teo ny tantaran'ny carbofuron. Ny zava-misy ny voaka ny resolution dia niezaka zay no nahazo ny contact rehetrarehetra tamin'io convention ny Rotterdam tamin'ny sommet tany Roma io fa tsy voaresaka tao na kely aza na dia efa nampidirina tao anatin'ny antsoina hoe DOD dossier d'orientation de la décision zany ny momba ny carbofuron. Inona ny ambadikaizay mazava ho azy a fa tombom-barotra goavana be ho an'ny orinasa mpamokatra raha ho antsika eto Madagasikara manokana firenena telo ny tena mpamasy antsika amin'io zavatra io a any Allemagne, any Chine ary Afrique du Sud. Tsy teny anaran'ny orinasa tsika satria raha teo mbola ao anatina fanadidiana zahay amin'izao fotoana zao. Ny azo nytenena dia mampanantena hoe amin'ny fotoana mamety azy rehefa bokoleny rehetrarehetra ivoaka indray momba ny momban'izay a satria io tsy resaka hoe gidro e miaro tontolo iainana manana faharesin-dahatra hoany tontolo iainana fa tany an-dapange tantely misy fitsongana vavolombelona efa eompelantanana zany zavatra zany fa tsy foroana. Fa any amin'ny faritra Savanga no mpanoratra trangam-piarahamonina mahita hoe PDB ny hoe fanafihana mpanao lavanila ampiasana pozina fa ny carbofuron tompoko dia isan'ilay pozina mahery vaika ampiasain'ny olona anaty ranom-boankazo, anaty labiera, anaty sakafo. Tranga anankiray efa nanana fijoroana vavolombelona ny fisihana prêt-à-po 4-5 kamboto tampoka noho zany zavatra zany. Nidikany efa loza mitatao amin'ny fahasalamam-bahoaka sy ny ain'olona mihitsy ilay izy a fa tsy azo irotorotoana koa nefa min'ny fanadiadiana indrindra fanadiadiana lalina fa tsy maintsy feno ny borofo a feno ny zavatra rehetrarehetra vo ezaka moka azytsika fanazanana tsy zany. Tsara foana ny mandona ny fandraisana andraikitra ny fanaraha-maso an'ireny zavatra poizina ho an'ny olona sy ny fahasalamam-bahoaka ireny. Nahazo laharana voalohany tamin'ny fifaninana no karakarain'ny CFI coopération meda ao anatin'ilay tetikasa dialogue citoyen Madagasikara le fanadidiana zay no tanterahanareo efatra mianada. Manao hoana ny fihetsepo namana fahandriamanarivo mafy raha nitrehanan'le nanaovana fihetsepo faly fa tsy afa-po satria io zany mbola betsaka ny zavatra azo atsiarainy e. Raha teny antarimarika kely momba ny fanadiadiana fotsiny eto a efa heritaona talohan'ny dinana tany an-tanimboanjo no nanomanana azy io zany hoe nisy tranga anankiroa tamin'ny volana jolay 2020 sy ny volana septambra 2020 tao anatin'ireo tranga ireo a dia nisy gidro na komba 800 be zao nyripaka tamin'ny fanapozinana. Fanapozinana ao anatina faritra rovana zany hoe nafampidirana an'ilay produit toxika ao anaty faritra rovana nge efa crime maheloka be vavy a dia nanomboka tany zany nanomboka hoe lina ny tena dia nanady ady tsikelikely dia nitotona tamin'ity resaka fanafody carbofuron ity dia nitoy dia eto a mamerina fisaorana ho an'ny CFI satria ny natafiditra ny tena tao anatin'ilay tetikasa dia zany fotoana anankiray ahafahana hoe nanatanteraka n'ilay nofinofona nomboka tany amin'ny septambra 2020 satria tsy mora ihany keo no mitady mpanohana na ara-bola indrindra ny ara-potoana fa natanterahana azy tony nafana namoka niny vokatra iny zany. Zany hoe efa heritaona manitsa zany a dia nilona tamin'ny fitadiavana tahirikevitra ny fitadiavana ny loharanom-baovao rehetrarehetra azo iarahana miasa ary dia sorana be dehibe izy telo menadava ny ara-miasa ihany koa samy nampiasa n'izay loharanom-baovao nananana nanatevenana n'ilay fanadiadiana rehefa avy eo. Misy telo fisaorana hafa ve tianao ampitaina ho an'ny mpijery ho an'ny mpanohana anareo sy ny miara-miasa tamin'ny fanadiadiana? Tao anatin'ilay generika agnampotsika efa nahita fisaorana ihany teo lavalava fa misy ny tsy voatoana zay mba tiako singanina manokana ary mamela ianao resaka azy satria ity fandarana na rahantsika androany ity dia betsaka ireo namana indrindra any amin'ny faritra Savasy, analanjorofo
loatra mamotra zafady no lina ary ny andro fantatra hoe rovina ny mandeha izy iny, indrindra reo zao niara-ny asa tamin'ny fanady adina. De atsaiko ny tsy hanao fisaorana amin'ny anarana efatra menada voalohany ho madeve aloha zany, satria raha tsy nisy madeve tsy afaka nandray anjara ihany koa ny tena, ary tsy nisy reo vokatra anakiroa zay naroso tamin'ny anarana misy ny sinoiany madeve reo zay nahitana vokatra tsara. De toy zany koa ny anao manjery rahavavy, satria misy amin'izy ireo zany tsy afenina risaorana be dehibe izay ny voy mafy ny fampafantarana ty fandarana ty voy raikitra l'izy io amin'ny 30 décembre de efa nandefa bande annonce sy promotion fa tsy ny andriny tsika ihany koa zareo a, izay ny sarika ny olona ijery amin'ny matv amin'ny alalan'ny canal sat takan'izany ohatra tany antala ny rna tv any antala zay tenina nanao zay ho afany a amin'ny fampafantarana amin'ny matv sy ny fandarana maheniky ary ty vokatry ty. Toy zay ko ny radio quartz any Moramanga, zareo roa moa zany de mbola samy hiezaka ivoy ary ndefa nyvokatra ihany koa ary de efa hisaorana sady ary zareo amin'izay lafan'izay de mametraka fisaorana dedehibe any tantely nanaiky nandray teto amin'ny plateau. Ianao ny isaorana namana fandriamanarivo naiky ny vahiny teto amin'ny fandarana mahenika tamin'ity takariva ity. Hotoizantsika ny fandaharana ny fany fandedidiana manaraka izay hoarahantsika koza dia mikasika indrindra araka ny efa voalaza tany am-piandohana dia ny fiomanany ny seni sy ireo fiarambompirenena ary ireo mpisehatra rehetra ny fividianana amin'ny taona 2020 na ny seni na ny fiarambompirenena na ihany koa ireo toko politika dia samy manana anjara lehibe eo amin'izay fanomanana sy ny fihatrehana ny fividianana izay. Andeha ro arahantsika indrindra re izay fanedidiana izay. Tampifidianana ny taona izay hotsenaintsika 2020 ho fanomanana izany sy ny taona 2020 dia efa manatanteraka asa mifandrify amin'izany dia onivon'ny Ibrahima Liotena misahana ny fifidianana. Asa lehibe amin'izany ny fanatsarana ny lisim-pifidianana nanomboka ny voalohan'ny volana desambra 2020 ny fanavaozana isan'ny taona ny lisim-pifidianana manomboka tamin'ny fiandohan'ny volana desambra teo dia efa amin'ny heriny nanivon'ny fokontany ny lisim-pifidianana Majanga no nandray ny hetsika fanokafana ofisialy fanentanana manokana ary fanamafisana ny fifidinana hifotony no nitonosaina tany Majanga. Izany no natao dia noho ny fahitana fa tsy mavitrika amin'ny fandraisana anjara amin'ny fifidianana ny mponina any amin'ny toerany. Eo aloha zany la tanora tsy dia tena liana amin'ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny mihitsy dia le zava-misy eto antsika ihany koa na ny ataontsika hoe ny olon-dehibe hita zany tamin'la mini cadre de concertation somary ataontsika hoe diso fanantenana kivikivy amin'la raharaha politika dia misy fetraikany zany zay eo amin'la fanentanana azy misoratra anarana ao anatin'ny lisy mpifidianana andray anjara amin'ny fifidianana ny izay lafinjavatra izay moa hoe somary marisarisa ny tanora anisany nahatonga ny seni mifidy zany reo lay tanora misy an'lay atao hoe conseil communal des jeunes eto Mahajanga zay miara-miasa moa amin'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena reny mihitsy zany no nantsona ary nalefa ny paritaka any amin'ny quartier samihafa tanora avokoa io zareo misy mpianatra ny ankamaroany a andresy lahatra zany a ny olom-pirenena amin'ny ankapobeny fa indrindraindrindra ny tanora taka azy. Anisan'ny nanaovana fanentanana manokana ohatra ny tao amin'ny fokontany sy tana Masanjy commune Majanga voalohany izay ahitana mponina hatrany amin'ny 3000. Ho anay a chef sectera zaho zao chef sectera eto tamin'ny Masanja sectera 1 dia efa ao anatin'ny fanentanana mihitsy zany ny vahoaka zay a tao anatin'izay efa volana maromaro zay indrindra amin'ny programma ny fanjakana eo amin'izay hoe fanentanan'olona monjy ny bro fokontany ijery ny listany na hoe ao anatiny izy na tsy ao anatiny. Ho anay zany dia miezaka mihitsy zay manao porta-porta manao ny fivoriam-pokon'olona manentana tsy mitsahatra dia araka ny tatitra moa zay azonay aty amin'ny président fokontany a misy ny tonga aloha ary nazanna zany efany a eoeo ihany aloha ny favotrian'olona treto fa eo anatrehan'izao hetsika ataony senidy zao ngama dia inona fa mety hiakatra ny pourcentagen'olona ho tonga idodidodo tia fokontany satria efa samy resy lahatra zany fa hoe very ny zony raha sanatriaka hoe tsy tafiditra ao anatin'ny lista izy amin'izao fotoana zao. Navitrika ny mponina tao Majanga tamin'ny fijerena ny lisim-pifidianana ary ny fandroatana anarana ho andro izay mbola tsy tafiditra tamin'izany lisim-pifidianana izany. Mba hijerena anarako zany mba ho hita hoe avy anarako ny fifidianana sa tsy aho maolombelona zany raha vaolona feny valampifolo taona dia tokony hifidy mba hafahana manana ny zonao hoe hifidy ianao dia
zay no fahafantaranao anaranao sa tsy ao efa nisoratra anarana zay fa elabe fa jerevanao hoe ao ny anarana sa tsy ao satria ny fifidianana efa ho akaiky jerin'ny anaran'nisy fifidianana mba ho pirenena vanina anao jerin'ny olona rehetra zany feny valandi folotana tokony anynany ny problema zao de miandry ny datin'ny fifidianana fa izao zao ny verifienenakay ny zanako ao zanako lay mato ao fa nanay amivady sy le zanako vady ny sakaraiko nanao an'izay moi impossible ao zao tsy mbola nahita ka mbo hialanegnina farana zany iverineto na mandany andraika manontolo ary tsy mpaninoko rehefa sitako izy mba sy ampidoble le fisoa agnarana de iverineto indray zao de fisitako amizay izy de voatery ho soatagarana famizao hatramindraiky efa fitopolo taogno mahera zao sy mbola lasaka nifidy hatramizay hatramizay ka magaganakay raha ohatra ka soata amba maolombelo olombelo ary zola teo koa managny safidy olombelo sy misy managny safidy amy maolombelo sy misy mifidy mahafinaritra anay satria hatramizay hatramizay ny misy anigny lesiko e o sy agnatiny o tsy tafiditra o ma debe debe ko raha mba misy ho fagnavoazana mba evenzay rera zay zavatra mahafinaritra zao mahafinaritra zao zavatra anatanare zao fagnavoazana anazy valo ambin'ny folo sy sivanjato sy roa arivo sy roa alina sy roa hetsy sy sivy tapitrisa anisan'ny mpifidy ao anatin'ny lisy mpifidianana no faranana tamin'ny dimy ambin'ny folo aprily fito ambin'ny folo sy roa arivo fanamby ho an'ny seni ny atratrarana mpifidy folo tapitrisa ao anatin'ny fanavaozana ny lisy mpifidianana ary io ny fanavaozana farany lisy mpifidianana ary ampiasaina amin'ny fifidianana valo ambin'ny folo sy roa arivo tamin'io fiandohan'ny fanavaozana ny lisy mpifidianana io dia ny antso hatrany ny fiarametany rehetra ny seni atratrarana ny tanjona mpifidy folo tapitrisa amin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo sitako moa zany hoe aiza ho aiza ao anatin'le fanaovantsika ny lisy mpifidianana no misy alabato a raha ohatra ka ataontsika mangarahara ny fitantanana n'le fanaovana an'le lisy mpifidianana e mangarahara tiana holazaina zany a io lisy mpifidianana zay karakaraintsika io anke tsy maintsy mbola ho averintsika ti amin'ny fokontany e mba fahany rehetrarehetra mijery hoe aiza ho aiza ao anatin'le lisy mpifidianana zany a no tsy marina raha ohatra nikany besin'ny maro zany a samy mandray andraikitra daholy mijery an'le lisy mpifidianana dia veriko fa tsy misimihitsy a zay alabato zay fa anjarantsika mianakava no manamarina an'le izy milohan'ny fotoana dia averintsika ti amin'ny fotany le izy a tahaka nefa nitranga tamin'ny taona lasa dia samby mijery eo daholo hoe inona no mety a na inona no tsy mety a ao anatin'le lisy mpifidianana mangarahara tanteraka io zany manao fanamariana eo anatrehan'ny seni zareo amin'ny trangan-javatra rehetrarehetra zay mitranga ary ny seni kosa andray andraikitra zany a amin'ny tsy fanajana lalàna rehetrarehetra na iza tsy manajany zany lalàna zany satria ny lalàna ambanin'ny lalàna daholo tsika mianakavy zany a eto amin'ny tany sy ny voteriza miara-dalàna amin'ny fanavaozana lisy mpifidianana ny ezaka ho an'ny fanomezana kopi misy olo ny soram-piankohonana sy ny karapanondro pirenena raha ohatra ny tiany jerevana moa zany ny zavatra nitranga tamin'ny heritaona e de ohatrany tsy de mavikitsya loatra ny olona zany a eo amin'izay le fanatotosanany adidiny zay a eo amin'ny fisoratana ao anatin'ny lisy mpifidianana sy ny fanamarinana ny lisy mpifidianana ny zavatra tena farany atahoratsika mantsy a de ny hoe rehefa manakaiky indray le fifidianana zany a zay vao isy olona ilaza fa hoe tsy tafiditra ao anatiny sy ny zavatra rehetrarehetra nefa ny ao anatin'ny fotoana tsara tsika zao a ahafahana manatotosany zany zavatra rehetrarehetra zany ny zavatra anankiray voalohany aloha zany a de mikasika ny resaka karapanondro pirenena zay miaraka amin'izao ezaka ataontsika izao ihany koa ny any amin'ny ministeran'ny interieur mizara mamaimponany le karapanondro pirenena zany mba hahafahan'ny olona mahazo an'izay karapanondro zay ary misoratra ao anatin'ny lisy mpifidianana miandry ny lalàna zay ivoaka eo moa tsika zany a mikasika amin'ny hoe takitakaninona ny tena fomba hitantanana n'le fifidianana fa hatreto aloha zany zay resaka ordonnance zay a de tsy misy an'izany resaka ordonnance zany a fa de tonga dia zay mpifidy a ao anatin'ny toerana ny bureau de vote ihany zany a no mifidy fa tsy misy ordonnance zany manana andraikitra ny rehetra amin'ny fanatanterahana fifidianana ary anisan'ny fanilaza ny hidiny fotony anatanteraka fanampiazana olom-pirenena momba ny fifidianana ny DFP ny ampitomboana ny tahany fandraisana anjara amin'ny fifidianana manaraka no fanampy ho an'ny DFP tsy maintsy isy ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo hoy ny mpitarika ny jinika ao fanavotam-pirenena ary nambarany fa fotoana tokony hifoazany rehetra izao ary anamarinana ny lisy mpifidianana
Araka ny zava-misy amin'izao fotoana zao a, mifandrivotra be a ny force politika eto Madagasikara amina établissement liste électorale, fa efa ny gouvernementa samirery ny mamaritra ny daty hitondrana ny code électorale loha any amin'ny parlement. Ny mpanao politika etsy an-dany ny manohitra dia milaza hoe mety aty aloha e, tokony atao an'izao, tokony atao an'izao. Ny zavatra fantatra nefany any lazainy lalam-panorenana ary ny keny rehetrarehetra fa roa volana aloha ny fahatapera-ny mandany président dia tsy maintsy atao ny fifidiana. 1er décembre jusqu'au 31 janvier, il faut avoir une révision annuelle ni liste électorale. Rachel est le gouvernement, en un parlement, en Rachel est le en début février, du code électoral. Il y a une révision annuelle. C'est ce que je veux dire. Koa efa mitsanganara mpanjakana zay ny defina ataonao hoe fanovana no entineto a, hiantso ny vahoaka, ampianatra ny vahoaka, ampianatra ny citoyen, ampianatra ny tompony andraikitra, inona ny tokony ho atao, inona ny tsara vantatra amin'izany établissement liste électorale zany. Fa zahay mino 90% ny vahoaka malagasy tia tsy mahafantatra akory na bisba momba zany établissement liste électorale zany. Firyetsy moa n'olona teto Antananarivo manana karapifidianana fa tsy ao anatin'ny liste, tsy nahazo mifidy teo, de manao fitoriana, de manao fitoriana any amin'ny juridiction incompétente. Zany zava-nisy teto, misy candidat ny latsaka filoham-pirenena anako fito anga nanao recours amin'le olo tsy tafidy anatin'ny liste électorale any amin'ny juridiction incompétente le izy, indrindra moa fa vahoaka tsotra. Mandeha manao réclamation any amin'ny fokontany, any amin'ny sed valiny brainky le anao ratsy mangaiky ny seni ireo fotsiny le izy, hadidiny raisinay ho adidy zany ampafantatra ny vahoaka hoe zao ny atao, zao ny atao, zao ny atao, zao ny atao, mba tsy hisy tsony ren'olona verzoa noho ny manipulation, satria volu volu reny manipulation liste électorale reny. Zay de manatitra atitreto fa nihalatra amina fifidianana, nihalatra moderna de ty amin'ny phase administrative ty amin'ny établissement liste électorale ty a no mandeha nihalatra. Any misy manipulation any ianao de fa verzoa, miaigny am'izay a détermination bureau de vote. Misy bureau de vote fictif a BDP ampianarina tazapany ny olona manomboka zao hoe zao aloha liste électorale nresaka, inona ny tokony ampianarana antsika rehetrarehetra mba tsisy prise au dépourvu tsotra, efa le jour du scrutin mahita zany ketsy atao anatin'ny liste. Mandray anjara feno amin'ny fanentanana ny olom-pirenena ihany koa ny KMF Kinoe nambaran'ity fiarahamonim-pirenena ity fa sakana ary tsy hafana mandray anjara amin'ny fifidianana ny tsy fananana ny karapanondrom-pirenena sy ny kopinaterahana nanamafy ny fanentanana sy fampahafantarana momba ny fifidianana izy ireo. Ny ompana indrindra amin'ny teboka telo de legisana zany na ny jugement supplétif d'acte de naissance na ny ezaka atao ho an'le olona feno vola ambin'ny folotaona tsy manana ny sora-baterana. Zany no natao zany a, iezaka io iezaka ny gouvernement zay raha KMF any société civile fiarahamonim-pirenena ny parti politika mba hananany olona feno olom-pirenena feno vola ambin'ny folotaona mba hisitraka ny zo manandraikitra anazy zany midirany amin'ny liste ny mpifidy mba hahafahany mifidy amin'ny fifidianana ho avy amin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo. Dia ny faharoa zany teboka faharoa dia mikasika ny karapanonim-pirenena. Ny karapanonim-pirenena moa dia misy mbola manana, misy ny tsy manana ary misy rehefa manana. Ka le manana zany tokony hiditra amin'ny liste ny mpifidy. Any misy fifidianana zany a le olona feno vola ambin'ny folo taona efa manana karapanondro tokony hitrany mba hahafahany koa misitraka ny zo hahafahany zo mampalalana anazy zany a hifidy amin'ny taona vola ambin'ny folo sy roa arivo. De ho an'le olona mbola tsy manana ny karapanondro zao moa zany a fahaokana ny atao hoe fa révision annuelle de la liste électorale ho an'ireo olona reo dia manomboka ny voalohan'ny volana décembre taona fitombosoroarivo ka mifarana amin'ny raika telopolo janoary vola ambin'ny folo sy roa arivo. Ka zay olona tafiditra amin'io lista io ihany zany a no faranana vonjo maiky amin'ny faraika amin'ny telopolo décembre ho avy faraika amin'ny telopolo janoary ho avy io. Zany akory tsy milaza hoe farana io le fepotoana azahoany le olona manana karapanondro andeha re amin'ny fokontany ary, zany hoe anoratra ny anarana mba ho isan'ny mpifidy izy amin'ny fifidianana manaraka eo. Fa mbola mitohy zany fanoratana anarana zany mandra-patonga ny dimy ambin'ny folo avril valo ambin'ny folo folo arivo zay famaranana tanteraka ny lisy mpifidianana. Ka mandritra an'izay fepotoana zay zany a de ho an'le olona tsy tafiditra ao anatin'ny lisim-pifidianana dia manana izy
fahafahana mandeha ary amin'ny CED amin'ny commission électorale de district mijery ny anarany na tafitozana sy tafiditra ao faran'ny nandehanany ary amin'ny bureau-ny amin'ny sekokotany satria ny sekokotany zany no mametaka ny petadidiny ny olona rehetrarehetra feno valambe fotoana zay tafiditra ao anatin'ny fividianana dia ao anatin'izay a manomba ny 31 janvier 2018 zay a manana 20 andro le olo tafiditra anatin'ny fividianana jery ny anarany ary sao misy tsy fahatomombanana ny mombamomba azy zany hoe ny anarany ny fitoanany naterahany ny anarany ray aman-dreniny manana 20 andro izy zany mandeha ary amin'ny commission électorale district na mandeha ihany koa ary amin'ny bureau-tany manamarina hoe tsy anarako na toerana tsy ny toerana naterahako tsy anarany ray aman-dreniko na dia eo azy zay ezaka rehetra izay mbola lavitra ny fanatanterana ny tanjona enina isanjato izay napetraky ny sioni entina hatratrarana ny tanjona mpifidy folo tapitrisa amin'ny valo ambin'ny folo sivy arivo araka nambara ny filoha-lefitry ny sioni Rakotonarivo Thierry nandritry ny iray volana nisin'ny fanavaozana isataonany lisim-pifidianana roa faingo enina isanjato ny tanjona no tratra misasaka tokoa izao a ny roa volana izay omeny lalàna ahafahana manao ny fanavaozana ny fanamboarana ny lisy fifidianana eto Madagasikara nanomboka ny voalohan'ny volana desambra ary farana ny faraika amin'ny telopolo ny volana janoary ho avy izao raha amin'izao vanim-potoana iresantsika izao zany hoe amin'ny fisasahan'ny roa volana anatotosanana zany fanavaozana lisy fifidianana zany a dia azo ambara fa mizotra tsara aloha ny fanatanterahana an'izany fanavaozana ny lisy fifidianana zany raha ny avy ety amin'ny andraikitra tokony ho ataon'ny seni zany hoe efa tonga any amin'ny fokotany avokoa ireo lisim-pifidianana rehetra mba ahafahan'ny olona rehetra mijery ny anarany ao anatin'izany lisim-pifidianana zany efa tonga any amin'ny fokotany avokoa ireo fitaovana rehetra hilaina amin'ny handraisana ny anaran'ny mpifidy vaovao efa amperinasa avokoa ireo ratsamangaika seni rehetra manerana nosy ny vokatra azo aloha amin'izao a dia azo ambara fa mbola somary kelikely ihany raha hoarina amin'ny tanjona napetraka zany hoe eo amin'ny roa faingo enina isanjato eo eo no azo ankehitriny a amin'izao fisasahan'ny fotoana izao a raha tokony ho enina na fito isanjato eo eo no hotadiavin'ny senia atratrarana n'ilay folo tapitrisa tanjona nosoritany filoha-lefitry ny sioni fa malaina ny antoko politika sy ny fiarahamonim-pirenena amin'ny fanentanana ny olom-pirenena momba ny fifidianana somary marisarisa ny fandraisana anjara ny antoko politika sy ny fiarahamonim-pirenena eo amin'ny andraikitra tokony ho raisiny manoloana izao fanavaozana sy fanamboarana ny lisim-pifidianana zao marisarisa ohatra ny fidirana izy ireo ao anatiny ilay antsoina hoe vaomiera mpanao fanisanany mpifidy eny fotony zay napetraky ny seni mba tena isiany ny mangarahara sy ho fandraisana anjara fandraisana andraikitry ny rehetra manodidina ty fanamboarana ny lisim-pifidianana ity vitsy ny antoko politika vitsy ny fiarahamonim-pirenena mandefa solotenany ao anatin'izany vaomiera mpanao fanisanany mpifidy eny fotony zany mbola isy ihany koa ny vaomiera ho mpanao famarana ny lisim-pifidianana eny anivony distrika ndray izay ny afatra apetraka nefa dia ny hoe zava-dehibe a ity fanavaozana ny lisim-pifidianana ity satria ity ny fanavaozana ny lisim-pifidianana farany mialohan'ireo fifidianana sy latsabato rehetra atao amin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo ka zay tsy ho tafiditra ao anatin'n'ity lisim-pifidianana ity zay hifarana amin'ny faraiky amin'ny telopolo ny volana janoary dia tsy ahazo andray anjara amin'ny fifidianana sy ny latsabato rehetra atao amin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo eo anivon'ny fokontany ny lisim-pifidianana amin'izao fotoana izao ny seni dia manentana ny olom-pirenena anamarina ny lisim-pifidianana ary soratra anarana ratoa ambola tsy tafiditra ao anatin'izany fotoana foy melohan'ny iampitana amin'ny valo ambin'ny folo sivy arivo atreto tsy mbola mivoaka ny datim-pifidianana ratsivina ny kômisiona mahaleotena misanany fifidianana na ny seni nandritry ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fisoratana sy ny fanamariana ny anarana amin'ny lisim-pifidianana izay natao tany Majanga dia nanamafy ny tokony hamoahana ny datim-pifidianana
tsy misy afa-tsy ny mangarahara ihany no hafahantsika miala ao anatiny izay mety ho savorivory isan-karazany zany eto amin'ny firenentsika. Ny zavatra tsotra indrindra dia ny famoahana an'izay datim-pifidianana izay. Ny any amin'ny gouvernementa moa dia henonay fa efa milaza fa hoe aha io ange efa voasoratra ao anatin'ny andininy fafito amby efapolo amin'ny lalam-panorenana le izy a, zany hoe ny datim-pifidianana zany raha izay zavatra ino vakitsika dia ao anelanela ny fahadimy amby roapolo ny volana desambra sy ny dimy amby roapolo ny volana novambra valo amby folo sy roa arivo. Fa ny zavatra angatahana zany sisa dia fanononana ny liandro hoe inona ao anatin'izay andro iray zany a trangalin'ny fifidianana. Ankoatra ny famoana ny tetiandrom-pifidianana mbola andrasana ihany koa amin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo ny fivoahan'ny lalam-pifidianana hitantanana ny fividianana filoham-pirenena izay tokony atao amin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo. Ny fanavaozana ny lesim-pifidianana kosa dia hitohy hatramin'ny faraika amin'ny telopolo ny volana janoary famaranana ny vonjomaiky ny fanoratana anarana amin'ny lesim-pifidianana izay. Amin'ny dimy ambin'ny folo aprily valo ambin'ny folo sy roa arivo kosa ny famaranana amin'ny fomba ofisialy ny fanavaozana isan-taona ny lesim-pifidianana. Efa mamaraparana ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo kosa indray isika amin'izao fotoana izao ora sisa no isaina dia hiditra amin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo izay toninandro na zatra antsika ary iraisana amin'izao tontolo izao. Fantary kosa nefa fa manana ny toninandro manokana isika malagasy ary raha araka izay alimanaka izay dia hiditra amin'ny taona valo ambin'ny folo sy enjato isika izao andeha ro arantsika indrindra ny fanadidiana mirakitra izay toninandro malagasy izay. Raha nytetiandro tena malagasy dia ny taona fito ambin'ny folo sy enina arivo izao sika ary miandry ny taona valo ambin'ny folo sy enina arivo araka ny filazany hipay azy. Anareo zany zao no gasy voalohany anao dia kouverta ny tsy ambaratelony gasy nytehirizina nandritra nyronjato taona ary tsy afaka nanazava an'izao mihitsy zay raha tsy tafaverinaeto ny toerany ny fitranobe ny asom-pindrianana ity satria iorenany ny asom-pindrianany madagasikara sy ny gasy. Dia resaka fotoana, resaka toninandro, resaka vaninandro, resaka fitetezanandro zay no resaka atontsika eto dia odazao namaritana azy. Dia reha fa misy fanamariana mazava tsara mihitsy ny hoe vanim-potoana noa ka hatramin'ny kristy fantatry ny gasy tsara zany ary mpanandro gasy ny masom-pindrianana mpitahirin'ny fomba gasy zany mahay zany tsara. Zatizy eo a neo amin'ny calendrier julien zao a ny calendrier egyptiana dia ny gasy a dia ny israeliana dia ny kristiana dia ny fanosana andro ny gasy a dia eo amin'ny efatra arivo taona talohana terahan'ny kristy zay ny fanosana andro ny gasy ary ny zareo israeliana dia elopolo a sy fitonjato sy telo arivo taona talohana terahan'ny kristy zay ny fanosanandrony zareo israeliana ary nyny zareo egyptiana dia telo amby dimapolo amby zato taona taloha anatinany kristy eo ny tena fafidiany zareo egyptiana zany ary neny kalendrie juliana zany neny zareo romana dia roa amby fitopolo sy efajato taona talohan'ny lefa andrasako fa natirahany kristy zao jire aty amin'ny raha hoan'ny gasy dia efatra arivo taona talohana tirahany kristy zany ny gasy efa nanomboka nanisandro zay zany aloha ny fanasanandro mazava zay ho an'ny gasy. De raha ohatra zany a dia ty ny vanim-potoana faharoa zany a dia ny vanim-potoana kristianina ka teo amin'ny ady lehibeny dia ny vanim-potoana fahatelo zany a vanim-potoana vaovao hoe ateo amin'ny ady lehibe zany a dia mifarana aty amin'ny taona sept mille sept cent quatre vingt sept zany hoe fito amby sivifolo sy fitonjato sy fito arivo taona zany amin'ny taona ny gasy tapitra teo zany ny fanasana ny fotoana amin'ny gasy tapitra teo zany hoe miova tanteraka mihitsy zany ny eran'ny firafitra zao tontolo zao ohatr'izay amin'ny gasy dia ino zany karazana fanamariana fotsiny fa
ny tena zava-dehibe dia ny alalàna hoe ahoana no fanosan'ny gasy ny taona isan'ny taona amin'ny gasy dia ny isan volana dia ny isa andro dia ny isa olo dia ny isa taona zany amin'ny gasy ny taona ray zany amin'ny gasy dia voafarika tsara mihitsy eo 366 zany hoe enina ambin'ny folo sy telonjato andro zay tena taona ray amin'ny enina ambin'ny folo sy telonjato 366 fa tsy 365 kanefa zay enina ambin'ny folo sy telonjato zay a dia mizara dimy mazava tsara zay eo amin'ny fitantanana azy ao anatin'ny taona zany hoe manomboka eo amin'ny fizarataona ekinotra de printemps fanalanan'ny sientifika azy amin'izao fotoana manomboka eo amin'ny raika roapolo masa zany a manomboka ny fanasan'ny gasy taona eo amin'ny taona ray dia roa amby fitopolo andro voalohany a roa amby fitopolo andro faharoa roa amby fitopolo andro fahatelo a dia roa amby fitopolo andro faefatra roa amby fitopolo andro fahadimy 360 zay rahany firafitry ny zoro firarazany ireny abakabaky ny lanitra na degré zodiakala zany fa rehefa tsinjaraina amin'ny ambo iny dia lasa manome 366 fa tsy 365 zay zao ny isa taona ny an'ny gasy isa taona fa eo amin'ny ny mahatonga anzay hoe avy aiza ny mangalana zay zavatra vaza rehetrarehetra zay a dia fantatry ny gasy tsara mihitsy ny hoe fiodinan'ny taona zohara ao anatin'ny vandanitra ny zohara zany constellation ao anatin'ny zodiaka fa ny vandanitra zany amin'ny gasya dia zodiaka ozy izy ny zavatandrefa zany ai ny gasy tsara mihitsy o ary fantatry ny gasy tsara mihitsiny fa amin'ny gasy zany ny fiodinan'ny kitana lehibe ao amin'nyandiany kitana sy ny kitana anatin'ny vandanitra na ao anatin'ny zodiaka ny era anatiray era filazan'ny sientifika azy ny era anatiray zany amin'ny gasya de mazava tsara mihitsiny fa 26000 an na tena eninarivo sy roalina taona zany zay zany ny era anatiray amin'ny gasy ny iny zany a eran'ny kitany lamady de malanitra amzay ny vanimpotoana elatsika zao zany a de raha atreo amin'ny kristy ny fantatry olona hoe le era de poisson zany atreo amin'ny kristy fa efa ny sasany sientifika sasa manao hoe efa tafiditra ao anatin'ny era de verso tsika fa amin'ny gasy zany a mbola tsy tafiditra ao anatin'ny era de verso zany ny zao tontolo zao tany satria mbola misy kely tavela fa mbola tsy tafiditra tanteraka ao anatiny zay zany le izy avy amin'ny fanalana an'izay era ny vandaniko na ny era zodiakala zay ny manome amin'ny vanimpotoana ndraiky ary voarakitra ao anatin'ny boky firaketana ato anatin'ny tranobeny asom-piandrianana tolo zany rehetrarehetra zany fa ny tena zavatra misy teny ndraika zany zay tsy hitovizan'ny gasy amin'izao tontolo zao dia eo amin'ity tsingero taona isaky ny roa amby dimapolo sy roanjato taona ity io ny filezin'ny andro fito teo miteraka zany ny fandaminany gasy ny andro ka io a isaky ny enina amby telopolo taona de zay a ny enina amby telopolo taona ray zany a mitondra andro anankiray de mazava azy fa raha enina amby telopolo zany ampitombona fito de madary manome an'le 252 manome le roa amby dimapolo sy roanjato de e ny enina amby telopolo taona voalohany a de igny a taona alakamisy de eo ny mahasamihafa mihitsy ny an'ny gasy sy ny an'izao tontolo zao eo zany ny tiako marera atinyany moa zany resaka azavaina fotsiny tiako marera zany a de zao ny mahasamihafa ny tety ambo gasy sy ny vaninandro sy ny tonin'ambo gasy amin'izao tontolo zao ny an'izao tontolo zao zao a de manaraka ny kristianina latsinay talata larobelaka misy masa botsy maty fa ny an'ny gasy atranony fahabolantany any mbalabelabelo ray mandeha mahalala zany hoe ny an'ny gasy a lakamisy ny an'ny gasy ny andro voalohany ny andro faharo talata dia lahady zoma larobi latsinainy sabotsy ny andro fafito zay ny an'ny gasy ka izahay mpitahiry ny asom-piandriana sy mpitahiry ny fanandrona sy ny tety andro gasyny zay tsy mampiasa mihitsiny amin'ny fanaovanay zavatra io andro kristianna io hoe latsinainy talata larobi lakamisy zoma sabotsy lahady io fa rehefa mampiasa ny hery ny asona
da ny hery avy any akotra any sy ny andamina zavaboary atentany sy ny fanjakana na ny tamina vaoko zay dia tsy maintsy mampiasa io amygasy hoe lakamisy talata lahady zoa larobila tsinaitsabotsy zay nozay ny fandaminana ny androgasy azay ny tena tety androgasy zay zany nofipetrakiny di zay zavatra ay fandray tsara mihitsiny amin'ny hoe fiodinana na tsy dia taona esaky ny robe dimapolo soronjato taona na isaky le enina amby telopolo taona na isaky le roa amby roapolo sy fitonjato taona de na isaky ny enina arivo sy roa alina taona zany hoe zay zavatra zay zany no fandamenany mpanandro sy ny mpitetiandro na ny mpitazona ny fomba tena gasy ka io a ny afaka tanteraka tamin'izao tontolo zao na dita amboanjato taona ay fa ny anyzareo arabo a no natao teko tamin'izay dia kristiana zany hoe ny ny fanaroana sy ny tetiandro arabo zany dia zareo sudeste zany no manao azy zany zareo antemboro anakaraka reodritra fa tsy anomelona mihitsy fa ity zaraka azavaiko sy resarako ato anaty tranobe ity zany dia io ny anomelona io ary io a tetiandro sy vanimpotoana sy fanasana isa taona isa volana isa andro anome taranaka mena na ny langazo miarianina votany zany dotra zay koa ny isavolana tsy mitovy mihitsy ny fanasan'ny antiamoro ny antiamoro na ny arabo andro amin'ny fanarahana amdiany volana zany di afa mihitsy tsy mitovy amin'ny fanarahan'ny merina le diany volana fa ny anymerina tena hafa mihitsy satria ny mahafa ny anymerina dia zao ny amin'ny tetiandro fanasanany volana zao ny amin'ny antiamoro dia misy taona mandroa na hoe taona feto fa ity zany hafa misy ny enimerina satria ny enimerina zany misy andiankitana andiankitana io le andiankitana io zany tena misy andiankitana telopolo ay manomboko fahatsirana ny volana dia mandra-pahatapitra iny mandra-pahatonga ny volana hotsinana manaraka indray ka ao anatiny ito anao eto zao misy fanamariana kely ataoko mihitsy eo amin'ny fa enina amro sy ny fahafito amy roapolo andronatsinanana volana de reo fa misy kitana raky amy sivy volo zany eo anatinyfitoanatolany io ely amy lanitra iny ao anatiny io ary zany zany vanimpotoana faraza tena mahery vaika andrindra mihitsy ny amin'ny merina de aty amin'ny fahatelopolo andro na miala eo fahasivy amy roapolo andronatsinanany volana ka hatramy fahatelopolo andronatsinanany volana ary menina teo moa zany ndraindray mijanona valo amy roapolo sivy amy roapolo roa andro ny volana fa ny anymerina ary de reo fa tena telopolo andro tsara mihitsy zany hoe merina zany nytanjona foana le zoro fikarazana le zoro na le toasa io zany zoro zany iny ka eto zany zao a de mazavatara mihitsy fa ao amin'ny sivy amy roapolo andro anatsinana volana sy eo amin'ny telopolo andro anatsina mandrapatapitry ny telopolo andro anatsinana volana misy kitana raky amy telopolo ao anatiny io mandrapitra ny tany eny amin'ny avakavaky ny lanitra sy ny avakavaky ny tany iny a zany a any amin'ny fanaronatomoro tsy izy io raiky amy sivy folo na hoe raiky amy telopolo zany fa misy amiana kitanao fa tsy mitovy ny anomerina ka izay zavatra ay fa nyzavatra hitovizana zany zao a de nyvandanitra na mety hoe zodiaka ny vandanitra na ny zodiaka de mizara roa amby folo ny am'izao tontolo zao ohatra zay koa ny an'ny arabo mizara roa amby folo ohatran'iny ary ny anomerina sy ny anigasy koa mizara roa amby folo ohatran'iny fa afa mihitsy ny anaran'reo sokajy roa amby folo sy reo trano roa amby folo reo amin'ny merina aminay merina fa tsy zany bene zany ny anaran'ny trano voalohany fa misy anaran'ny gasy mihitsy tsy zany poro zany zany faharoa fa io zany a anary manapetaka eo io mba azahonareo azy mba azahonareo ny fanazavana ay satria io no fantatry ny rehetra sady mahazatra ny rehetra ohatra an'izay zany tena fipetraky ny atao hoe toninandro a dia eo amin'ny vanimpotoana fahatapelana na fanombohan'ny vanimpotoana anakiray dia ny vaninandro a ohatra ny fary ny toninandro dia ohatra ny tomopary dia ny vaninandro zany a dia ohatra n'le vanin'ny vary iny zay le hoe atsaka ny siandavany ny atsaka ny siandavany zany a amin'ny gasy dia ny espace tao zany hoe ny tansy ny espace zay le atsaka ny siandavany
zany hoe miafavy zao tontolo zao sy alalana zao tontolo zao sy fivelarana zao tontolo zao sy alehibena zao tontolo zao zay resakany sylalavany sandavany ala izy ohatrohatraha zay mikasika mombo amin'ny fanandrona gasy ary ny sinitetiady malagasy zany hoe misy prézision tsara mihitsy ary misy manotoana vao fantatsara. Raha ny voalazanyity hipiandry ny asam-piandrianany nimeriny ity tokoa zany dia manana ny tony andro ny mampiavaka azy tokoa ny malagasy sy izay hitondrany ny fanazavany atona ny momba zany. Isa taonany amin'ny taona fanasan'ny gasy ny taona dia ny zao aketika izao zao taona fitambifolo sy roarivo zao zany dia miampiny efatra arivo zany zay da 6017 zany zao ny taonany gasy amin'ny fanasan'ny gasy taona azy zany hoe taona fitambifolo sy enina arivo taona amin'ny fanasan'ny gasy taona zany zao ty taona 2017. Maria ny etom-pamaranana araka ny tetiandro malagasy hatrany fa ny volana septambra ho avy zao ny taom-baovao malagasy 8/16 iraisana izay ankalazaina any Fianarantsoa. Ireny ary ny fanedidina zay narahantsika tato anatin'ny fandaharana mahinika tamin'ity alina ity ny mpanao gazety teto amin'ny fahitalavitra madeve dia isaorantsika manokana satria izy ireo no nanatotosa ireny fanedidina ireny. Tsy adino ihany koa ny misaotra ny mpakasary izay nandrindra ny sary narahantsika tao anatin'ireny fanedidina sy sary izay nentina tamintsika ireny. Tsy adino ny misaotrantsika ny atokantrano any naharitra ny haino sy nijery hatramin'ny farina iry indrindra indrindra ireo teknisiana izay nikirakirany tao amin'ny lafiny teknika atao izay eto amin'ny fahita lavitra matevy dia mirary soantsika rehetra tsy ankanavaka indrindra indrindra fa ianao mpanaraka tsy tapaka ny fahita lavitra matevy anao fety sambatra ary samy hotratry ny taona 8/16 avokoa amin'ny volana janoary 8/16 ndray ary sika dia miona indray eto amin'ny fandarana mahenika eto amin'ny fahita lavitra matevy mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray.